mbola am'izay lafo ny politika zay atrany efa taona taoriny nanaovana soniny tonjozotra ho fivoahana amin'ny krizy dia tsy mbola voafaritra hatreto ny famarana izany tonjozotra izany izay indrindra no nahatonga ny filohan'ny MCDM nitondra ny fijeriny toetra raha ankehitriny indrindra eo amin'ny fanatanterahana ny fandravonana nasionaly ho amin'ny fampihavana andeo jerentsika vetranary ny fanadetiny. Nanamafy ny filohan'ny MCDM Andriamatoa Andriamseza afa tsy mbola tanteraka hatramin'ny farany ny tonjozotra ivoahana amin'ny krizy izay natao siny ny 9 septambra 2024 ateny amin'ny Paon-d'Or Ivato ny fanatanterahana ny tonjozotra sy ny olona nentina natanteraka izany fanarahana politika izany no anisan'ny olana teo amin'ny firenena nandritra ny tetezamita raha nambarana Andriamatoa Andriamseza. Olana ke wale tamin'ny zavatra voalasako teo ny mpanatanteraka sy ireo mivoro manana etaeta mamoaka hevitra tsy ireo rehefa avy eo no mampiatra fa misy olona tsy fantatao tonga dia mitaingina le zavatra atao zay foana ny olana teto amin'ny firenentsika zany nazo ny tonjozotra fa raha zany ny tonjozotra mety ho vita amin'ny tokony misy ihany ka tadidinareo ny tonjozotra ho siniavina ny alina amin'ny enina ny nisy volo tao amin'ny 40 taona lahatra hoe zay tsy makasitraka ny tonjozotra hoe kanefa dia ireo olona ny volo tao amin'ny 40 taona ireo a 20 isan-jaton'ireo no lasa nahazo ny ministera tao anatin'ny gouvernemanta dia mazava ho azy amin'izany fa tsy ao le finiavanareo olona ireo hanatanteraka ny zavatra voasoratra anatin'ny tonjozotra. Noho izany indrindra dia nanana ayay amin'ny fizotry ny fampihavana pirenena ity mpanao politika ity indrindra amin'ny famaritana mazava ny lalana ale amin'izany araka ny fanazavany dia efa nisy ny fianambena taony taona 2024 izay lazainy fa tsy nasiana fampiarana. Ny anombontsongolany matiny tsy laitra ny malevibelona ny tombontsotsika ny menakavy no tadiavy ny mampatahotra mantsy dia ohatrany manana ayay zany ary mahita sary zany ny vahoaka hoe rehefa ny FFKM raha ny katolika mitondra azy dia nanao ny teny amin'ny CCI nanao ny raka-pivoriana iny rehefa vita ny fitondran'ny katolika dia mitondra indray ny anglikana dia nanao ny fivoriany 4-5 dia inona janona teo iny dia hitondra indray zany zao ny protestant dia mampiantso indray reo erivelona rehetrarehetra ano fampihavanana hafandraikio tsy maintsy dia davy ny fiangonana ny ampiraisana an'ireo fivoriana maromaro nataon'ireo ho tonga ny mivokatra raha ihany ary misy lojika ny mazava ny antony anaovanareo fivoriana atokotokony samy hafa ireo.